Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 10 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 11 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra andrefana, avaratra atsinanana ary afovoany andrefan'ny Nosy mandritry ny fandalovan'ny rivodoza Dikeledi. Ho mafy na hisafotofoto ny rivotra ka tombanana hananika ny 70 hatramin'ny 130 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny tanjom-Bobaomby sy ny tanjon'i Angotsy. Hanodidina ny 45 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora ny any an-kafa. Ny sabotsy 11 janoary ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Toamasina ary Antsiranana sy Analalava. Hihitatra eo anelanelan'i Analalava sy Mahajanga ny 12 janoary, ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Maintirano ny 13 janoary. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny hamafin'ny rivotry ny morontsiraka voakasik'izany. Etsy andanin'izay ihany koa dia hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra atsinanana, avaratra andrefana ary afovoany andrefana mandritra ny fandalovan'ny rivodoza Dikeledi. Hahery na hahery be ny ranomasina, hisamboaravoara indraindray. Tombanana ho 3,5 hatramin'ny 5 metatra ny haavon'ny onja ary mety hananika ny 6 hatramin'ny 7 metatra ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Sambava ary Mahajanga sy Maintirano, ny sabotsy 11 janoary hatramin'ny alahady 12 janoary ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Toamasina. Ny 12 janoary ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Mahajanga ary hita hatreo anelanelan'i Mahajanga sy Maintirano ny 13 janoary. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso ireo faritra rehetra voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona manomboka ny takariva. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, 1,5 metatra hahatratra 3 metatra ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona manomboka ny takariva. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra, hahery ny faran'ny fe-potoana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy orana mahalana ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toa na adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja anodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona vitsy ny alina sy ny maraina. Ho avy atsinanana ny fitsokan-drivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho toa na adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.